ampitongoina ho aminareo ane ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'n'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy ary avy amin'ny fanafito izay eo anoloany ny seza fiandrianany. Amen. Ny salamo fa 680 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra no hiarahantsika rehetra mamaky ho fiderahantsika an'Andriamanitra. Salamo fa 680 ny andininy voalohany ka hatramin'ny fahaefatra. Rehefa hita dia isika rehetra hiaraka hamaky izany amin'ny anaran'i Jesosy. Miobio an'Andriamanitra ary tany rehetra, mankalazà ny voninahitry ny anarany, omeo voninahitra izy ho fiderana azy. Lazao amin'ny Andriamanitra hoe endre mahatahotra ny asanao, fahalebiaza ny herinao no toizany ny fahavalonao anao. Ny tany rehetra iankohaka eo anatrehanao ka ankalazanao. Eny ankalaza ny anaranao izy. Amen. Ny hira fa 220 ny andininy voalohany sy faharoa ary fahatelo no ataontsika. Miaraka hivavaka isika rehetra. Raiso Andriamanitra rainay io. Raiso ny fisaorana sy ny fankalazana ary ny voninahitra izay atolotra ianao fa tena vokatry ny fonay tokoa noho ny fitahianao anay ka nitehirizanao anay nandritra izao herinandro izao indray. Azahoanay rehetra miara mivavaka eto amin'izao toerana izao. Raiso ihany koa ny fisaoranay noho ny amin'ny fijoroan'ny sampana fifoazana hatramin'izao. Dia tanterao aminay sy hamarino eto Tompo ny teninao, ny amin'ny fanatrehanao amin'ny olona mivory amin'ny anaranao fa mangeta entanao zahay. Ankasitrao Tompo ny fiarahanay mangataka aminao mandritra izao fanompoam-pivavahana masina ataonay izao. Amin'ny alalan'i Jesosy Kristy ilaina mpianatra anay ny vavaka hoe rainay eo izay any an-danitra.
ho amasina ny eny anaranao ho tonga ny eny fanjakanao atao any ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra neo anay mihinana sahaza anay ary mamelà ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Petraka ny fiangonana.